Zany amin'ny vaovao iny fa eo amin'ny fiparitana sy fanondranana tsokosoko zava-mahadomelina eto Madagasikara kosa indray tena ahitana trangan'izany indray teto Antananarivo. Rongony misy hatrany amin'ny 420 gony no saron'ny polisy miady amin'ny zava-mahadomelina tetsy Ilan'ny vato sy tetsy amin'ny bypass ny farany herinandro teo. Andeha arantsika ny sary mirakitra izay. Telany voasambotra tao anaty Mazda teny amin'ny bypass Androndrakely ny alahady 12 jona 24 lasa teo tokony hita amin'ny fidorana sasany. Izao ntotosa dia vokatra ny velam-pandrika nataon'ny polisy rehefa nahazo antso atarby avy amin'ny olona tsara sitrapo nisy polisy misahana ny ady amin'ny fidoroana zava-mahadomelina Etsenosy. Antso izay nilaza fa misy fiara minibus mitatitra rongony maromaro avy ny avoloha ho any Farihy ny alahady hariva. Rehefa nosavaina ny fiara dia nahitana rongony 12 gony. Tamin'ny fitsavana ny tranon'izy ireo teny Farihy kosa dia mbola nahitana rongony miisa 20 gony. Nandritra ny famotorana natao azy ireo dia nilaza reto voasambotra fa mpamily fotsiny izy ary 5,000 ariary no karamany nitatitra ireo rongony ireo. Ireo namany kosa dia nilaza fa mpitahiry sy mpanaparitaka ireto entana ireto eto andrenivohitra izay no anjara asan'izy ireo. Nilaza ihany koa izy reto fa avy any atsimo nosy iny no fiavian'ireo rongony. Natolotra amin'ny fampanoavana androany ireto olona ireto.